Edanany tompo amintsika rehetra falitafahoana aminao indray amin'ny alalan'izao vidéo izao amin'ity andro anio ity ifampizara indray isika kasika ny tenin'Andriamanitra tonga dia handroso amin'izany avetrany isika. Mateo 7:20 vakitsika manomboka amin'ny 9:7 aminaran'i Jesosy. Koa amin'izany dia enonareo ny fanoharana ny ampamafy. Raha misy mandre ny tenin'ny fanjakana fa tsy mahalala dia avy lay ratsy ka manaisotra ny izaina fafy tao ampony. Dia izany no laina fafy teny amoron-dalana. Fa ilaina fafy teny amin'ny tany marivo ambony vatolampy kosa dia izay mandre ny teny ka malaky mandray amin'ny hafaliany. Nefa tsy manapaka ao anatiny izy fa maharitra vetivety foana. Ka raha avy izay fahoriana fanenjehana noho ny amin'ny teny dia malaky tafotoana izy. Alaina fafy teny amin'ny tsilo dia izay mandre ny teny. Ary fiahiahina izao fiainan'izao sy ny fitaky ny arena mangeja ny teny ka dia tsy mamoa izy. Fa alaina fafy teny amin'ny tany tsara kosa dia izay mandre ny teny ka mahalala. Dia izy no mamoa ka vokatra. Ny sasany avy 100 eny, ary ny sasany avy 80 eny, ary ny sasany avy 30 eny. Lioka 7:17 sy ny 4:20 aminaran'i Jesosy. Aroko Jesosy tamin'izy rehetra. Raha misy tahanaraka ahy dia aoka izy andany tenany, ka hitondra ny azo fijaliana isan'andro ka hanaraka. Fa na iza no tahamonjy ny ainy dia avery izany. Ary na iza no avery ny ainy no ny amiko dia amonjy izany. Ao amin'ny Luka 7 ihany misy tantarana olona izay te hanaraka an Jesosy Kristy. 7:50 manomboka izy hatrany 70 ngamba raha tsy diso. Dia zao ny teny olona io hoe za hanaraka anao na iza le anao, satria mijery le lehilahy ary miaraka amin'ity Jesosy ty ohatra ny tsiorin-javatsoa, ary miaraka amin'ny Jesosy ty ohatra ny tena mahay mampitombo mofo ny fiarahana amin'ny Jesosy tsy zavatra tahaka izany. Za rehefa mitory ny filazantsara ohatra dia raha maheno amitory ianao dia za tsy miresaka aminao mihitsy mikasika ny fitahiana. Za tsy miresaka aminao mihitsy mikasika ny famahana olana. Za tsy miresaka aminao mihitsy mikasika ny fanamboaram-piainana. Na hoe mahazo an'izao rehefa miaraka amin'ny tompo na mahazo inona na mahazo inona, tsy miteny akory ary aho hoe mahazo sakafo tsara sy saza sy sisy ianao rehefa miaraka amin'ny Jesosy. Satria maninona ny fiarahana amin'ny Jesosy raha lasanabavy. Tsy zavatra aranofo, tsy zavatra hita maso, raha zany no mifikitra ho apotsika sy antony hanompotsika n'Andriamanitra. Dia mialatsiny milaza amintsika fa diso karazam-pivavahana ianao, fa tsy zay ny fiarahana amin'ity Jesosy ity. Tsy zany ny fiarahana amin'ny Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Zao ny tenin'i Jesosy ao amin'ny bokin'i Jaona 9 ny tantaraiko teo ihany. Aza miasa rozy izy azo hanina mety ho levona, fa miasa azonareo hanina mandrakizay ny fampanantenan'i Kristy, fiainana mandrakizay ho an'izay ao aminy. Zay no zava-dehibe indrindra. Rehefa te hiaraka marina amin'ny Jesosy Kristy ianao dia mila mipetraka any anatin'ny fisainantsika. Fa ozy ny tenin'Andriamanitra teo, ozy ny tenin'i Jesosy ho an'izay te hanaraka azy. Jesosy zany tena tsy milalao mihitsy. Jesosy tena tsy hoe angoniny daholo ny olona, be dia be ingeny olona izay nanaraka azy. Fa tena napetrany mihitsy izay te hanaraka ahy. Zao ny fepetra. Aoka izy andany tenany. Inona ny dikan'izany? Ity tenako ity tsy ity intsony ny zava-dehibe. Raha ny antony ivavahanao dia ny ahatonga anao ho voata, ny ahatonga anao ambilina, ny ahatonga anao azo an'ity sy azo androa, azo fiovam-piainana, azo fivoaram-piainana, ampandeha ny businessinao, ampandeha ny asanao, ampandeha ampiroborobo ny zavatra rehetra izay ao anatin'ny fiainanao, ampatonga ny tokantranonao ilamina tsara. Tsy ratsy zany fa zao no tiako lazaina anao androany. Io ambaran'i Jesosy Kristy, Lioka 7 mandany tena ny teny dikan'izany, tsy zaho intsony. Tsy zay tiako, tsy zay mety amiko, tsy zay eritreretiko, fa zay nanaovan'Andriamanitra. Zay ny olona izay tafaraka amin'io Jesosy, olona manana an'izany ao ampony. Tsy zay tiako Andriamanitra. Sa tsy hanaraka anao raha mametraka fepetra an'izao za hiaraka amin'ny Jesosy raha ohatra ka ataony an'izao, raha ohatra ka ataony an'izao. Jakoba nanao an'izany. Ozy izy hoe raha tahinao ka omenao any haniko sy sisa dia anao an'izao Fa ny ao amin'ny Kristy Jesosy tsy zany tsy itsika ny mametraka fepetra, fa Jesosy mametraka fepetra te hiaraka amiko ianao.
zao ny fepetra miaraka amiko ianao a de zao mila lavina ny tenanao aoka izy andany tenany nisy fotoana ry izy ny laza hoe raha misy tiany reniny raha misy tiany rainy raha misy tiany zanany mihoatra noho ny fitiavany ahy de tsy mendrika ho ahy izy ary zay indrindra ny problema le vona fafy tao am'le tany izay misy tsilo tao am'le tany izay misy vatolampy misy vato ao ambaniny lafafy ny teny faly le olona tiany olona le izy raha tio komory zareo ny andrandra nyty Jesosy ity ho mpanafaka azy amin'ny romanina zany hoe le nofo foana ny eritreretiny ny tenany foana ny eritreretiny tombontsoany foana ny eritreretiny izy tsy mieritreritra n'zay an'Andriamanitra izy tsy mieritreritra n'zay an'Andriamanitra zay zanak'Andriamanitra de mihevitra ny en'Andriamanitra fa tsy mihevitra ny an'ny tenany zay le fampiraisanaina amin'ny Kristy Jesosy rehefa nampiraisina ny aiko sy ny ainy Kristy Jesosy rehefa nampiraisina amin'ny ainy Kristy Jesosy ny aiko de zay matery azy no matery ahy zay lehibe ao am-pony de zay ankoa no raisiko ao anatiko ao fa laviko ny tenako hoe tsy zaho intsony tompo tsy zay tiako tompo tsy zay mapety ahy Jesosy aho fa mahatonga ny filazantsara raha lasanabavy tsy misy vokatra zany inge ny zavatra hitantsika ao anatina tontolo mpiaramonina malagasy 400 ny malagasy milaza azo mpivavaka mitanjotra ny olona makany am-piangonana isaky ny alahady rehefa fety zany moa ny andro de misy chapiteau daholo any tokotanin'ny fiangonana rehetrarehetra satria mihoatra ny mpivavaka tsy atonina ntsony ny fiangonana fa mpivavaka tsy mitondra vokatra na inona ho an'ny fanjakany lanitra satria inona ny antony tany marivo ambony vatolampy satria inona ny antony tany anirin'ny tsilo tsy mahavoaka vo hoanina na inona fa maniry kely de hoy ny tenin'Andriamanitra milaza vo misy ny fanenjehana ny amin'ny teny dikan'izany vo sarotsarotra le fiarahana amin'Andriamanitra vo sarotsarotra le izy vo tsy metimety ny lalana de fa lasa mitady vahaolana hafa lasa mitady lalana hafa tsy tafiditra ao anatinao lay filazantsara mifona fa tsy nateraky indray ianao raha voatra zay mifandehan'io io tantara io fanoharana nomeny Jesosy Mateo 17 io le voalohany indrindra le nafafiteny amin'ny lalana nitsaingohan'ny devoly ny teny tonga de mazava be ny resaka tsy nateraky indray le faharoa tany marivo ambony vatolampy tsy nateraky indray io mandray fotsiny io ny teny faly io mandre ny teny fa tsy mitondra ny ninona tsisy fetraikany ao anatin'ny teny satria izy mbola matahotra ny amin'ny tenany matahotra izy so idiran-doza matahotra so lavin'ny ankohonana so lavin'ny fianakaviana so ahilikiliky ny namana lasa mpivavaka be lity laza le afa hoana lity azao aloha ihany aloha am'izao aloha ihany am'izao fa tsy mety koa nge le miatakataka manome fiarovatena tsotsotra ohatran'izany aroarovana ny tena sy ny position sy sisa rehetra zany dikan'io tonga ny fanenjehana ny amin'ny teny manozongozony ao anatin'ny toeram-piasana raha vo tsy manao ny fanaon'ny afo ahilikiliky ny olona tezeran'ny olona ataon'ny olona tsy namana ino fa matahotra miemotra de ino fa lasa indray miverina manao ny fanaon'ny hafa rehetrarehetra tsy mahazo fakale tany androantsika tena afatra tsotra be fototra be mihitsy ny fampizarako amintsika ny fiarahana amin'i Jesosy raha lasanabavy mila tao azo antoka tsara ny fototra zavy le tany tsara izay aniriny ny tenin'Andriamanitra saza lay olona miainy ny tenin'Andriamanitra de faly fotsiny ampianona faly fotsiny mankasitraka fotsiny miatokatoka fotsiny tena zany tena marina mihitsy zany tena ary tena miteny mihitsy Andriamanitra amin'ny alalan'ity paster ty tsara inge zany tsy ratsy inge zany faly zay rehefa isoranao ohatran'izay de arovanay fonay rehefa misy midoka fa so de mibotsina koa ao anatin'le izy fa isika manahoana ao anatin'izany so de miazakazaka manao kotototsika io so de mbola za ihany so de mbola zany zava-dehibe amin'ny tenako fa raha vo zany zava-dehibe amin'ny tenako tsy maniry mihitsy vo io
dia inona ny zavatra mitranga rehefa avy eo tsy misy fiadanam-po mihitsy ianao na ianao le toriteny zao ianao tamin'ny herinandro ambony mikasika an'le hoe ny fanjakan'ny lanitra dia fahamarinana fiadanana fifaliana na andritry ny 2 andro 3 andro ihany zay nisy fiatraikany tao amin'ny fiainanao verina indray le tontolo mpiainanao rehetrarehetra noho ny avy eo zay fotsiny dinihana fa zany nge mahatonga an'io hoe tany marivo ambony vatolampy tany marivo ambony vatolampy zany inona moa ty izy ty volambolena teo amin'ny tany misy tsilo zany na fafy le vo maniry izy faly izy eo am-pandrenesana fa hoy ny tenin'Andriamanitra ny fiaiaina zao fiainana zao sy filankarena da de gaga amin'ny olona mitory fananakarena ao am' Jesosy mihitsy ny Jesosy io milaza fa ny filankarena rehefa ao anatin'ny fonao misy filankarena rehefa ao anatin'ny fonao misy te azo tombony te azo zavatra foana ny filazantsara ao am' Jesosy Kristy raha lasana bavy tsy filazantsara ny fakana tombony tsy filazantsara ny fangalana onitra ka hoe rehefa misy fahoriana manjo nisy fotoana andre mandeha ako nitory an'le Hébreu 4:7 iny dia le misy milaza an'le hoe faly ianareo raha norobaina fanananareo satria fantatrareo fa ianareo dia manana fananana tsara lavitra izay sady maritra dia ozy izy le olona hoe faly izy ka faly mihitsy zay rehefa robaina fananana satria fantatray fa ataon'Andriamanitra omeny tsaratsara kokoa zay rehefa avy eo ady afetsena ny anaran'izany tsy zany ny filazany tsara ny Jesosy ary tsy zany ny ambaran'le Hébreu 4 fa reo olona amin'ny Hébreu 4 reo dia olona nafoy ny momba ny tenany olona tsy ny tenany intsony ny zava-dehibe averiko eto foana tsy zaho intsony tsy zay mety amiko tsy zay ampandrosondroso ny fiainako tsy zay ampilamina an'io fireneny olona mivavaka tena mifona fa androany aloha tsika mba hiresaka zavatra ohatrohatr'izay kely mba hanitsana kely tsika mba hifampijery kely tsika hoe tena ao amin'ny lalana marina ve ianao io fa ny lalana marina dia lalan'ny fandavatena ny lalan'ny fanekena ozy izy ny tenin'Andriamanitra teo hoe mitondra ny azo fijaliana inona ny dikazany mitondra ny azo fijaliana zany manaiky ny fahoriana izay azo noho ny amin'ny filazantsara ny Jesosy Kristy ataonao ahoana ny anaiky ny fahoriana izay azo noho ny filazantsara ny Jesosy nefa ianao miaro ny tenanao nefa ianao tsy manaiky akorina dia ho faty antoka raha am'bokin'ny Korintianina raha tsy diso misy tantaran'ny Paoly ny resaka ny teny mafy an'ireo olona reo mihitsy hoe fa ahoana ty zavatra ataonareo ty ozy izy fa maninona reo no fampitoroka manaiky ho tsarain'ny jentilisa maninona raha manaiky na dia ambakaina ary jerenao ny fivolanany lalan'ireo olona reo miaingytsika avy any amin'ny asan'ny apôstôly 2:2 inona ny zavatra mitrangany olona manaiky ho faty antoka olona mivarotra ny fananany rehetrarehetra dia nomeny natolony teo tongotry ny apôstôly rehefa natolony teo tongotry ny apôstôly tsy nisy teny fampanantenana nomeny ny apôstôly na dia ny kely ary zay rehetra nanome lasa miliardera daholo zay ny any lazaiko marina miteniny Andriamanitra zay rehetra nanome teo zay nafoy ho hitanao avy zato eny ohatrina mifondraka 50 millions 50 milliards io tsisy an'izany tao fa nanome amin'ny kitsipo ary nanome tsy misy fanantenan-javatra ary nanome satria nafoy ny tenany izy ivereny daholo ny tantaran'olona rehetrarehetra ao anatin'ny testamenta vaovao anatin'ny fanekena vaovao fa tantaran'olona nafoiny amin'ny tenany daholo nanao tsinotsinona tsy tia intsony ny zava-dehibe satria naninona voarainy izy ireo ny fitiavan'ny Kristy raha lasaina bavy zay nge mahatonga anay tsy reraka mitory fitiavan'i Jesosy aloha fa tsy isika tonga dia handray ny teny hoe eo ampelantanan'Andriamanitra fiainantsika tiatsika mantsy maheno an'izany tonga dia mahazo assurance be mahazo antoka be tsika netsaitsika tena Andriamanitra zany mitondra ty tsy latsaka ny naty lavaka ty fa tsy maintsy tafavoaka ny fomba fitondran'Andriamanitra ty amin'ny fanekena vaovao ny zava-panahy ihany ny azony zavatra mahaliana azy misy antony inge matoa Jesosy nilaza hoe raha mana fotoana anao masonao akavanana ongoto izy hiala esory izy hiala raha mana fotoana anao ny tongotra ao akavanana tapao izy hiala inona ny tika zany tsy zava-dehibe ity nofo ity ny zava-dehibe dia ny fanahy ny zava-dehibe dia ny zava-panahy ary tsy ny fanahintsika irery ihany tsy ny fanahinao irery ihany fa ny fanahiny hafa ihany koa ka Andriamanitra dia mamola volahy zahay ity nisy fotoana ny tantaranareo efa za fa saika ny gadra tany amin'ny 10 taona lasa saika ny gadra
dia Andriamanitra mamolavola ny fiainanko sy ny zavatra rehetra manjoa ny fiainanko satria izy mikarakara nareo mikarakara nareo izay manaraka n'izao émission zao ka hitany fa ity lalana ity ny ahatonga ito tsy lasana tsy nanangana zao fanompony zao mihitsy raha tsy nisy zavatra nanjoa tany 10 taona lasa tamin'ny 2010 tsara mihitsy 30 avril 2010 nitrangany tadidiko hatramin'ny daty ny fotoana zay nitsarana tany amin'ny fitsarana tamin'izany ary voaka sazy na sazy a tamin'izany fa isorana ny tompo fa tsy nigadra fa tao aorianan'izay dia nitory filazantsara talohany ny saziko dia niresaka tamin'ny tompo avavaka zao Jesosy any za manana antom-pisina za mbola tsy te higadra aloha zao fa tena manana antom-pisina Jesosy fa zao za te hanompo anao za te hanompo anao rehefa afaketo tonga dia apetraka amin'ny programa anao an'izao anao fitoriany zay zao nanomboka ny atao hoe évangile sans frontière Madagasikara. Inona ny anton'izany tsy mitodika ty amiko le resaka marina fa za moa zany tamin'izany fotoana zany mbola vao nanomboka fanompony mbola hafa ny toe-po mbola natahotra ny gadra ny tena nanery tao anatin'le izy hoe tena aloha manao sakrifisy aloha fa rehefa za misy sakrifisy ihany aloha tsy migadra fa aloha tao zay azo atao aloha aloha tao zay azo atao fa rehefa ty ambadika am'izay za manao zavatra rehetrarehetra satria za mihevitra ny fanahiny tsirairay avy tsy miandrandra ninina zay manao azao fanompony zao tsy miandrandra valipiti na inona na inona fa ozy ny apôstôly Paoly zao izy de vonina ny andany sy olanina ihany koa zay ny toe-pon'ny olona izay ahafahan'Andriamanitra mamokatra zay le mamoa avy 30 avy 90 avy 100 eny fa ny akoatran'izay tany marivo ambony vatolampy tany an'Rininy Tsilo na fafy ary levo tsy mitondra ninina androany tena fotoana fijerena manokana mihitsy marobe amintsika mantsy manoratra dia mifonako any anatina MP sy ny namany rehetrarehetra fa za tena maheno any anaty fanako any fa misy zavatra mbola tsy tena voaraitsika re ty afatra Jesosy Kristy ty filazantsara ty misy zavatra mbola tsy tena tafapita any anatitsika any dia za mieritreritra hoe angamba sao de tokony hojerentsika hoe sao de mbola misy an'le vatolampy any anaty any manahoana ny fahavononako amin'ity Jesosy Kristy ity tena voaraiko ve ny fitiavan'ity Jesosy ity ka manovany any anatiko any rehetrarehetra ka mahatonga tsy hitady zay ho ahy intsony ozy izy ny apôstôly Paoly amin'ny bokin'ny Filipianina toko 7 andiny 7 sy ny 9 zay rehetra nataoko tombony dia nataoko taimboraka noho ny alehibe ny fahatsarany Kristy nataoko taimboraka reny ozy izy mba hazoko an Jesosy inona ny tiako lazaina sy tiako zaraina ao anatin'izany ity fiarahana amin'ny tompo ity rehefa tena voakasiky ny fitiavan'ny Kristy marina ianao dia io fitiavan'ny Kristy io mahavita mamaky ndika le hoe mamaky zany manapotika an'ilay vatolampy izay ao ambanin'ilay nofotany izay an'Riny io fitiavan'ny Kristy io mahavita mandrava ny zavatra rehetrarehetra io fitiavan'ny Kristy io mahavita mandrava n'le tsilo dia tsilona fa le filankarena sy ny fiahiahina zao fiainana zao zany inge manetsina ny any anatintsika tsirairay avy any be de be ny te hanompo fa misy fiahiahina zao fiainan'izao any anaty any misy fatahorana varava ohatran'izao nge za nge raha vao mivavaka dia miady nge izay mivady satria le lehilahy zany manao zavatra tsy fantatro sy ataony za nge raha vao mivavaka dia ohatran'izao nge manjoana lasa miaina nge fidiram-bola ray lasa ohatran'izao nge raha vao mandeha araka sitrapon'Andriamanitra ozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza zay rehetra miaro ny ainy zany hoe arovanao ny tenanao dia avery izany le ainao mety voavonjinao mety velona hatramin'ny 100 taona ianao fa tsy azo ekenao mpianatra ianao ozy Jesosy tena dia toriana aminao raha ny afatra toy izao dia mifandona ny vatolampy ao anatinao foana le izy na dia toriana aminao raha ny afatra toy izao dia voageja ny tsilo foana le izy dia alainao fotsiny zay tianao sy zay mahafinaritra anao dia ohatra metimety amiko dia alaiko satria mbola za foana ny eritreretiko todika ty amiko foana le resaka ohatra metimety amiko ty ohatra mahafinaritra andray ty fizarana ty tsy mety ty tsy ana tiako indray ty le numéro anina tsy de tiako le numéro an'izao tsy de tiako fa ty ny tiako ty satria mbola mitodika any aminao foana le resaka dia tsy misy voa mihitsy io hazo io tsy misy voa mihitsy lay zavatra nafafy teo amin'le tany satria le tany misy zavatra be dehibe manelingelina
androantsika tena eo anatin'izany ny tenin'andriamanitra de fitaratra afahanao mijery aiza ho aiza marina de rehefa mijery de mitsara marina rehefa mbola tsy izy rehefa ianao misy vatolampy any anatinao tsy maninona na efa vavaka 30 taona ary ianao tsisy zidika n'izany taona zany alao tena azo antoka tsara mihitsy ny hoe Jesosy eo tena tantsara ty tany atao amiko ty jereo ny ao anatin'ny fiainantsika de rehefa misy tsy mety de amboarina le izy hoentina mazava tsara eo anatrehan'ny tompo za te hanompo araka ny tokony ho izy tsy tiako izaho intsony ny zava-dehibe rehefa mijery ny tenin'andriamanitra io ianao ka miova ny fotom-pisainanao vangino io tenin'andriamanitra io sy asany Jesosy Kristy any anatin'ny fonao any tsy fitedavana tombontsoa intsony io verset io ny akamaroan'ny olona mitady tombontsoa fotsiny ny ataony ao anatina verset mandray salamo mandray oabolana sy sisa rehetrarehetra de tsy de tiany loatra ny aty amin'ny asan'ny apôstôly sy ny epistily aty satria any tsy de misy fampanantenana ranofo loatra fa any oatra ny teny hafahafa daholo ny resahany any fa ny aty aloloha rehetrarehetra aty ainy daholo miloko tsara dolidolo ny ao anatin'io baiboliny io feno trasy zany natao hoe olona izay mbola ho an'ny tenany any ny antony any-pony tsy zay olona zay le mahavoakavo tsara ary mifona fa raha mbola zay lalan'izay nandehanantsika sy nandehanantsika hatramin'izay mbola tsy nateraka indray ne zany ozige ny ambaran'ny apôstôly Paoly milaza ny Korintiana faharotoko fa 5:7 raha misy olona ao amin'ny Kristy anie olona vaovao izy ny olona rehetra inge mitovy amin'izany daholo samy mba mitady ny tombontsoa ho an'ny tenany zany ny olombelona rehetra eto amin'izao tontolo zao fa ny olona vaovao ao amin'ny Kristy tsy ny tenany intsony ny zava-dehibe fa ozy izy milaza ao amin'ny Korintiana faharotoko fa 5:5 mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony zay rehetra maty fa velona ho an'izay efa maty amonjy azy velona ho an'ny Kristy velona ho an'ny hafa de zay ny atao hoe mitondra vokatra rehefa velona ho an'ny Kristy ianao tsy mampaninona anao tsony na misy manompo ary ianao misy manompo ianao ozy izy ny tenin'ny apôstôly Paoly efa nyteneniko teto tenenina mafy izahay fa mamaly moramora maninona moa no mahavita an'izany ny apôstôly Paoly satria tsy ny tenany intsony ny zava-dehibe azonao tenenina mafy ty tenako ty azonao vazavazany ty tenako ty fa tsy intsony ny zava-dehibe Jesosy Kristy ny zava-dehibe amin'io ka tsy maninona io na ninina zavatra manjoany ty tena ity na misy fotoana io tena io tsy ampy sakafo na misy fotoana io tena io sahirana misy fotoana io andalovana problema misy fotoana io andalovana aretina fa tsy maninona zany fa rehefa ny olona no mifikitra ny amin'ny tenany vo mandalondalo problema kely ty tena ity taizataiza tsy de hita loatra raha vavy mbola sahirana ka ny tenanao tsy inona ny zava-dehibe aminao ka ny tenanao ny zava-dehibe aminao mbola ny tenanao ny antony any-ponao mbola tsy nandan'lay tenanao ianao mbola tsy vonina ianao am'le hoe mahafoy ny ainy mbola miaro an'ity tenanao ity de ozy izy Jesosy hoe tsy afaka manaraka ako zany zay nge le fipetra ho an'izay te hanaraka an' Jesosy aoka izy andany tenany ho an'izay te hanaraka an' Jesosy de ozy izy milaza zanak'olona tsy manana de zay andriny lohany ary dika zany ninina condition ninina zavatra mitranga tsy midika zany fa fahorimbe miaraka am' Jesosy tsy midika zany hoe tena loza be foana zany tirandoza foana za raha manompo ny tompo fa midika zany fa tsy mifikitra am'ty tsy teny zava-dehibe na mahazo vola na tsy mahazo vola tsy io zava-dehibe ary afaka mifaly foana zany inkele voe ianao tsy afaka mifaly zany raha ohatra ka tsy miala am'ty tenanao ty fa vo tsy manam-bola ianao de malahelo vo tsy azonao le zavatra nirinao mba nandrandrainao mba nentinao ambavaka efa nasianao fifadikanina 5 andro mbola tsy mivalin'ny tompo ihany kivy ianao malahelo ianao ketraka ianao valoarika ianao satria ty nofinao ity ianao ity mbola mifikitra be mbola zava-dehibe ao aminao ao zay ny avatritsika raha manana fanontaniana ianao afaka mametraka an'izany eto akilako eto misy ny bokotra envoyer message de afaka manoratra ianao amin'ny alalan'izany manasatsika mampahery atsika hatrany amin'ny fizarana rehetrarehetra sy amin'ny réaction j'aime en commentaire sy sisa mametraka veloma mandra-piona mandrapitafa manaraka toy izao indray sa mitahiny tompo daholo